Oasis, Manul Genau, Divovo. Fal manulcani arab o numzel si manzuini faite lavcha mateve amnizaura si futona izau ari manasanoa panazanachani anaraka ni fampalalambovau Antoine nu nu tantejana ni fanadiadina lalna ijo vorujui tamni raja Apollo 21 tafitchata onatanzani Paul Rafanoarana mvady naritra ora enina ni fanadiadina nataon'ny fitsarana azy volaravoavy sy tsiraka torson. Nu taterana androany ny fanadiadina lalina ireo vororoy tamin'ny raharaha Apollo 21 ka anisan'ny atrika ireo ampitsara I Paul Rafanoarana sy ny vadiny. Izy ireo izay voapanga noho ny fametrahana fikamanana andian-jiola mikendry fanonganam-panjakana. Anisany anenjehana azy ihany koa ny fanotoenana ny filaminam-bahoaka, eo ihany koa ny fitazonana fitaovam-piadiana tsy nahazoana lalana. Mitondra fanazavana mikasika ny fizotra ny fanadiadiana lalina izay natao androany sy maître Louis Razavinjatovo mpisolo vava ny Paul Rafanoarana mivady. Ary mbola mitazona ny hoe tokony hanafanganana amin'ny fitsarana ve ianao? Tena mbola na zany mihitsy na rehefa fantandrika satria fatitsarana tamiko hoe noho ny hoe fantana zaozao tahaka an'izao angatangana dia mangataka hoe sécurité ihany koa izay ampo finalize mamparanana ny tompo zany dia mafana manaka hoe ho tsarana aingana koa izy araky ny fangatahako mery hoe mba atao mazava tsara ho hitan'ny olona hitan'ny malagasy naritra ora enina ny fanadiadiana lalana ataon'ny fitsarana any Paul Rafanoarana nanomboka tamin'ny folora maraina mahery zany ary tsy ny farana raha tsy tamin'ny efatra ora hariva teo. Naneo ny firaisankina ary namoaka fanambarana iraisana androany ny vondrona ambany tanàna amin'iray na ny VAM. Nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety no tanterahan'izy ireo no nilazan'ny VAM fa leo ady la politika ary tsy anaiky ny sinny tetezamita sy ny fanonganam-panjakana intsony. Vola ravoavy sy tsiraka torson. Leo korotana sy ady la politika ary tsy anaiky intsony ny sinny tetezamita ary ny fanonganam-panjakana eto Madagasikara. Io no anisan'ny nambara ny vondrona ambany tanàna amin'iray tao anatin'ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Lazay ihany koa izy ireo fa niezaka isa-tokantrano no vaaolana amin'ny fampandrosoana ary ilaina ny isan'ny tsirairay. Manamerina tanteraka ny fikasana ambony filoha admiraly rery izahay ka mitady ny amoana ny marina mahakasika izany. Faharoa, leo korotana sy ady la politika izahay tsy manaiky intsony ny sinny tetezamita eto amin'ny tany sy ny firenena ary tsy manaiky ny fanonganam-panjakana eto Madagasikara intsony. Fahatery, miantso an-tsany ny hagnanatana ny maha malagasy sy arovan'ireo sotoavina sy ny fomam-panao malagasy rehetra izahay. Toa nanentahana ny tsirairay izao dia sy andraindraikitra eo anivon'ny tokantsano. Mahatsapy izahay fa niezaka sy antokantsany ihany no vaaolana amin'ny fampandrosoana ary tsy maintsy miasa ny tsirairaiky vo mihinana.
Iru se omni panzarana sini amurunasa wanzirai zai ariar wazireuka anasaran kiberumatira atoli fasi angata kalab dina pan kamana atomnai. Iturotani anasaran panzanzatina si fabutovana sini fralaina ari ampraisi ampiavana azireu ireu mfikambanan. Ary ny vamba dia hitondra ny anjara birikany sy amin'ny fanatsarana sy famoronana asa ho an'ny tsirairay. Lazay ihany koa ny vamba famanoana tsisy fepetra ny izaky ny fitondram-panjakana, tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary vonona any eo ny fitiavan-tanindrazana tena marina sy ny fihavanana malagasy izy ireo. Ny voromaika tetsy amin'ny kianjan'ny kantony Mahamasina androany ny vondron'ireo fianakavim-ben'ny mainty mivondrona ao anatin'ny fikambanana mainty indreny miray. Nisy arak'izany ny fanambarana nataon'izy ireo manoloana ny fanivaivan'ny olom-boafidy. Norbert Kotomalala. Manoloana ny fihetsik'ireo olona mampiseho fanivaivana olobe olom-boafidy sy olom-bavam-bahoakan'ny Madagasikara. Ny voromaika tetsy amin'ny kianjan'ny kantony Mahamasina ny vondron'ireo fianakavim-ben'ny mainty eny indreny miray. Nambaran'ity fikambanana ity fa tsy nanao afa-tsy niasany noho ny fangatahan'ny Ordre des Médecins, dokotera, olotsotra, nisy olom-bavam-bahoaka rôsy. Nampatsiahany lalàna velona mikasika ny dokam-barotra tafahoatra ataony amin'ny fanafody tsy fatapoto ny fitsaboana ny ary ny fahasalamam-bahoaka. Rehefa nahatsapa ny fampiasana tsy akijanona ny ainao manjery sy ny fanonotononona ny anaran'ny filoham-pirenena ireto fikambanana ireto dia nandray fanapaha-kevitra mikasika ny fitiramasiny afarỳ malagasy. Ny brosy ny ray aman-dreny dia manambara fa tsy mankatsitraka ny fihetsika feny fiantsiana ataon'ireo olona ireo manambara fa dia mandray an'izao fanapahan-kevitra izao. Ahato tsy ho isan'ny mpandray anjara intsony atao anatin'ny fikambanam-bena ny afarỳ sy ny fitirama izay tarihana andriamatoa zany irina raha fanomezantsoa mandra-pisiny ny fanapahan-kevitra vaovao. Manambara fa tsy tokony andraikitra amin'izay tsy fanarahan-dalàna ataony ny fikambanana ataon'ny fikambanana afarỳ sy ny fitirama tarihany izahay na ataony teto Mahamasina izany fanapaha-kevitra lehibe raisina izany atao anatin'ny fikambanana. Ahoana no raisina zay le fanapaha-kevitra le voalohany zay ngamba dia hevitra nyfahotsika satria atao anatin'ny fikambanana zany a dia amin'ny mavondrana lehibe anazy dia misy rafitra amin'ny fikambanana azy dia misy rafitra ireo ahoana izay no nanonona an'ireo hoe zao ny fanapaha-kevitra raisina dia hoe atao anatin'ny fikambanana dia misy an'le hoe loa sa zay hipetrahany ohatrany hoe reny lehibe retraretrareny zany zay le loa sa reo tao anatin'ireo misy ny olom-boafidy ao anatin'ireo le misy tompony andraikitra amin'izao na propotany izy na président popotany izy na iny izy zafa rehefa hoe olom-boafidy izy ka manana andraikitra teto amin'ny firenena na amin'ny talona amin'izao dia mipetraka ao anatin'le loasa rehefa ireo loasa reo no miteny zany dia ekeny fikambanana zay fa tsy misy zany hoe ray aman-dreny andeha hitondra na hivalina ny zanana any anatin'ny ady ka nandray zay fanapaha-kevitra noho ny amin'izany satria tsapa ny tato anatin'ny fikambanana fa ny depute rosana na hiditsika tany anatin'ireny zavatra rehetra ireny dia nametraka sy nampatsiany lalàna fa tsy naminaviana na nanotsinotsinona mpikambana tatao amin'ny fikambana. Izany rehetrzany zany sao mety magadinareo a hoe ahoana no mahatonga n'izany fanapaha-kevitra zany satria le izy efa tsy takona fiainana ohatra nyvay an-danitra. Na mafy ny fikambanana ny mainty fa tsy tompona andraikitra amin'izay tsy fanarahan-dalàna ataony ny fitirama ny fikambanana. Manoloana ny fanambarana izay navoatonotonona ny anaran'Andriamatoa Jean Nirina raha fanomezantsoa mikasika ny fitsaboana nentim-paharazana dia naneho ny heviny izy androany maraina tetsy anosato. Za aloha dia miala tsiny fa tsy mpikambanao amin'izany ty fikambanana zany a mbola tsy nivory tamin'izany fikambanana mainty zany a tsy mpikambanao amin'izany a ary mbola tsy mpikambana atao amin'ny rôsy a natao amin'ny ranorobero fa mifampiresaka en tant que député sy ny sisa dia misy fifampiresana mbola tena tsy misy raha misy any adisionko dia aseho hoy
fa za manokana ny fitramasina fa ridy tsy hoetiko any amin'izany fikambanana izany mihitsy fa izay dia fangatsa fikambanana mijoro ara-dalàna ka resaka mampiome zany ny faharodiny hoe resaka fiantsiana za mamerina fa samy tokony ty ambany tanàny ty averiko izay fa ny zava-dehibe ny hoe fanonana any anaran'ny filoham-pirenena ve ny filoham-pirenena tsy an'ny olo tokana fa ny filoham-pirenena dia an'ny malagasy rehetrarehetra ary zany rehetrarehetra zany tsy zany zavatra hoentina manao film mampiome zany mampiome ao anatin'izany dia tsotra ary ho ataoko ritany horin-danitra hoe malerio a tamin'ny valo sasany alina tamin'ny anina zay niaraka tamin'ireo olona rehetrarehetraireo tao zahay tany an-trano zay mifampiresaka a manitram-pivanana tsy misy an'izany resaka hoe inona izany fa mifanazava karaha zany zavatra hoe filma mampiome zany aloha tsy manao filma mampiome za tsy maome tsara velatsy za tsy miodikodin'izany za tsy mpanao politika za tsy mitatsiza mpanao politika za tsy président mpokotany za tsy tsinona fa za olontsotra malagasy miaina eto amin'ny tanako a droako no ataoko tsy azo nizaniza ny lalam-panorenana sy ny lalàna vily eto Madagasikara miantso a ka zany zavatra zany a ny zeriko fa mihoatra ny lalàna ary izay manokana tsy mamaky ady tsisy fiantsiana ady amiko fa mametraka kosa hoe okaria aloha tsy fampiresadresaka zany fa samy tompony Madagasikara. Anisan'ny voaresaka ihany koa taony hoe resaka fanaovanareo dokam-barotra amin'ny resaka fitsaboana nentim-paharazana zay atao hoe fampatsehivana ny raha ny fanazavana izy ireo a kanefa ny lasany vadika zavatra fa hoana ny fandraisanao an'izay. Tsotra kely fotsiny zavatra ao anatin'izany za tsy mpitsabo tsy mbola nisy olona nytsaboky teto Madagasikara zay dia apetrako malagasy nanandratra an'io a tantana orinasa orinasako ny fitrama mambompatante mandoa statistika manonify mandoa hetram-panjakana fa za tsy anisan'ny zavatra amin'teny hoe tsy za mihitsy zany ny tokony barabaranao anatiny anjarako no mijery an'la izy zahay dia nanaja ny lalàna efa nyteneny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka zay nytenen'ny intm zay hoe mpitsabo tsy mahazo miakatra telena radio izy mpitsabo tao aminay niakatra telesy radio tsisy na dia ray arany raha ny tenako malagasy a maninona ny hitanareo any foy andririna rajoelona ny teniny resaka cvo sy ny sisa miteniny mpanao politika raha jerinareo andre fandarana tondresaka sy ny sisa reny dia samy miteny daholoko maninona zarela siblena atsoy daholo reo olona nyteny nanandratra ma malagasy be diibe ny depité milaza fa mila ampiasaina ndraokandro ko maninona zany siblenao anatin'izany zaho malagasy eto amin'ny tanko droako le izy. Manentana ny mponina andray ireo olona manao fanadiadiana amin'ny resaka fanisana ny isan-trano eto Antananarivo ny avy ao amin'ny boriboritany fahatelo. Efa eo ihany koa ny fanentanana ny mpivarotra ao anatin'ny boriboritany fahatelo amin'ny fidirana ao anatin'ny tsena. Jemimara Daniela sy Mamra Samoely. Nanomboka ny herinandro lasiny dia misy ireo olona tonga manao fanadiadiana isa-tokantrano eto amin'ny faritra didinina Antananarivo renivohitra, ao anatin'izany ny boriboritany fahatelo amin'ny fanatanterana ny fanisana ny isan'ny trano fonenana eto Antananarivo. Manentana ireo mponina andray ireo mpanao fanadiadiana ny delegen'ny boriboritany fahatelo. Misy an'ireo olona tonga manao fanadiadiana, manao akanjo mangamanga miaraka amin'ny badge mahakasika ny afahana manisa isa-tokantrano a ny trano a sy ny tany a etỳ anivo ny boriboritany. Reny zany dia anasana antsika mba andray tsara sy anomea andreo ambangovangony ilaina ao anatin'ny fanadiadiana ahafahana mba mahafantatra ny isan'ny trano eto amin'ny boriboritany a fahatelo. Fa nanentana ireo mpivarotra hiditra ao anatin'ny tsena midoririka ihany koa ity tompona andraikitra ity. Misy a ny fanentanana ataonay a etỳ anivon'ny boriboritany irahana miasa amin'ny fokontany, ohatra raha nanontany ianareo ny resaka tsena iny dia andraikitry ny direction de marché fa amin'ny matompona andraikitra voalohany anay a etỳ amin'ny boriboritany a de misy a ny fanentanana sy fampahafantarana sy fampirisihana ny olona hiditra ao amin-tsena vaovao a eo a Beoririka. Tsy farana raha tsy ny farany volana septambra izao moa ty fanadiadiana mikasika ny fanisana ny trano eto Antananarivo ity. Androany no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fisian'ny ivotoerana fanaraha-maso ny akora simika eto amintsika. Entina indrindra ampianana ny fampiasana akora simika sy ho fanatsarana ny fahasalaman'ny mponina. Ny fiatraikan'ny ratsy ho an'ny fahasalaman'ny mponina ny fampiasan'ireo olontsotra na orinasa ny akora simika. Entina indrindra ampianana ny fampiasana akora simika ary ho fanatsarana ny fahasalaman'ny mponina efa manana ny ivotoerana fanaraha-maso ny akora simika i Madagasikara. Ary androany no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fisian'izany eto amintsika.
la pavatarna teto anciu, inna ni fugajatsini, agura simic, arinda nu sara ni arătu carena, la tsima reantana, ni fapiena la necura simic, isic, la marani minișan tutulienan, asini fanciuna luvanzaf, doctor Arnirina, bomiav zivainan, famia sa ni fapiena la ni lut, bani bani tutulienana, ni minister. Ni ministerul întotdeauna de arăt când fătătica, cum să ne facem niște, să cei niște ne fătătici mai lăgas, să ne facem blecaz, unii de amnia, fu, ni fa nana nana rău peșii forestier, fa eu ian cu niște întotdeauna, arsai de zavă de bea, ni a pa fătarena niul pirine, na sini pse a cerita, fa ministerul întotdeauna cu dem, să ne ni arăt întotdeauna, na ma piena ni lutu, si irene fuga chat cerita, tazătica, am fa pesa na cura, na ni asta se atunci ni urnasa, na ni asta se atunci ni urtuja ian cu meti, itera canzan fa lutu na arăt întotdeauna canzan, nu izania te mila un bel sica, mțerandre ni a ca cuzania fa injenjia ancora ma panara cani la lana ara tutul ian se fata tica fa marpe tot tica de na peja casania na nuca raifula na maierkel saia ero sono we o pechi environnement za ne officier de police judiciaire assermenté izrewa afa ka manon verbalisation afa ka sanctionnaire ari ndindindina utaza tica manum ksa wa itene ni futen regetena itseran fa tutuna ara tutul ian na atera knurna sa na atera kni activité za tot tica un bella ian kuna ireni fata tica ian ko fa tutuna atera kni Nu mariani ministrul nu tutuliană ne sifan chuan luvanza fa a cotin fiecare care ne face la mal, mitera care ian kiu fa voazana ratu care ne guavana, ni tifa pienana ni fa piesana a cura simic. Patatica, refa ma piesa a cura simic, itica, te misan fa lutuna ratu tutuliană, a risrenia, te mande, ma canem reni renran, mande anem ni famblena, nani reni tuerana mars, a piesa itica un bel renia, te meti tera ca ți faci la mana, ar îndrem tera ca arete na coava, na ara când fatatica vece în conserva. Refa na toz ani, ni fa na diadina, si ni ficarun, a risora na echipa ni-o am chemob, sa ministeram iaratalan, fa inginer. Ian cua nipcarta, te taza na fa, ni tifa andresana drecta, tia mtera kasara nkua vana pera, ite infuza ntike we nul manna na msumseja ndrenya reten ren, tia ku ekonomike wan fire netik, falaza fa ni fa piasana ariaria, fula ariaria, amresa ka fampa efana, fampa afatana, tia fa atikia, ma piena, eu am nifit apte puna msato ariaria uzania, ansai sara nyaratwe karenzai. Miară mi-a sămni ministerul întotdeauna la si fanciune luvanza, fie una tentativă să fampienana ni fa pesana necură simică, ni ministerul în fața la man, ni OMS, a ni fandarana să fie în cheamă la mubanii întotdeauna, sunt aer îmbulire să fie genena, oant ni întotdeauna. Nanatateraka fitsidiana ny commune ambanivohitra Befolona ny solombavam-bahoaka ny Moramanga docteur Rajaobelina Lova Elzo ny alakamisy teo nandritra izany no nanolorana fampitaovana samihafa ho an'ity commune ity. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity fandalovan'ny deputen'ny Moramanga docteur Rajaobelina Lova Elzo ny W enina amby fitopolo izay azo tamin'ny tedibola CLD ho tsinjaraina amin'ireo sekoly eo amin'ny commune Befolona. Natolotra teto ihany koa ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro fanazavana tanàna miisa efapolo fanomezana avy tamin'ny fitondram-panjakana. Ankoatr'izay ny nirisipo ananan'ny mponina ao amin'ny kommune eo amin'ny asa tana maro fanaovan-dalana dia izy tsy hoena ny fanampiana fitaovana vaventy omena azy ireo amin'ny alalan'ny fiara-miasa eo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny orinasa ao Moramanga. Iaraka rehefa mahazatra anay rehefa manao fitinana ohatra an'izao dia misy ny fanaovana asa ara-tsosialy ngamba zany zao ny androany teto Befolona ny tahoe nampiavaka kely anazy dia ankatoko ny fanaovana ny fanadinana baka moa zany satria amin'ny herinandro raka izy ireo a dia atrika an'izay fanadinana zay ary ny kommune Befolona dia 50 kilometatra miala ny renivohitry ny distrika Moramanga zay anaovana an'izay fanadinana zay dia somary sahirana zany raka izy ireo a amonjy an'izay toerana anaovana ny fanadinana bakaloria dia nisy ny fanampiana ho an'izy ireo zany ka eto izahay dia mankasitraka sy mankatelona ny ben-tanàna sy ny mpiara-miasa aminy satria dia hita tokoa ny fikirezanay na hoe mba te hampandroso zany dia izay mahatonga anay manome tosika fanampiana moa zany ny zavatra efa mahazatra anay ary manao fora zaza fahobe amin'ny fotoana ny rinina ohatra an'izao
de mieno ihany koa ny tahitan'ny mponina dia misy moa izany ny famalinan' izay azona atao ary misy kosa ny fitondrana izany tetan'ny zareo izany makany amin'ny ambaratonga mpahefana mpanatanteraka mba hafahana mijery ny vahaolana izay atao amin'izy ireo teraka fampandrosoana goavana atao anatin'ny kominina misy anahy ny fiaramiasa amin'ny mpitondro indrindra fa ny fatombontsoa azo avy any amin'ny filoham-pirenena amin'ireo jiro sy ny fond isan-karazany toy ny fanomezana tablaban CLB zao a dia anisan'ny mahazo ny tombontsoa goavana ty anatin'ny kominina Befourna tanteraka daolo ny very rano zay tokony ho sahaza anay satria tonga ty fotony tanteraka ny fampandrosoana ia koa ny fiaramiasa fanelany alàna nataon'ireo matodepitelova dia tena namana ary tena mampandroso ny faritra misy anaytokoa andramato depitelova zay ray aman-dreny mpiahinay ty amin'ny faritra aty raha ny zava-misy zany dia azo eritreretina fa milamina ny fiaramiasa ary mangany sary manoloana an'izay fiaramiasa anay an-danin'ny sekilana atao amin'ny commune Befourna amin'ireo fotoana fanjakana isan-karazana nandritra ity fitsidihany ity ihany koa dia nisy ny fanaovana didipotra maimaimpoana ho fanamaivana ny ny fahasairana ny mponina ka zazalakely misy 5 no indray vita soavana tamin'io anisan'ny mankasitraka zay noho ny asa soa nataon'ny depute amin'ity faritra misy anay ty Befourna satria lafo de lafo ny resaka famoranjara kanefa nomena maimaimpoana zany zay dia mankasitraka zay faly de faly dia misaotra na misaotran'ny depute ny nagnampy anay indrindra fa amin'ny ara-pahasalamana zay aloha ny faroi fateno any le noho ny fagnampiana le nomeny anay ihany koa dia anisan'ny mankasitraka ny depute ihany koa zay amin'ny fagnampiana zay nomeny na amin'ny ara-banko indrindra fa amin'ny fahalaveriny toerina misy anay amin'ny lalana misy anay satria dia amin'ny 30 kilometra ny avetiny ny miala avetiny mandeha bodiara nefa dia agnome fagnampiana koa izy amin'ny lafiny ozine amin'ny azin dia mankasitraka zay sotra toko amin'izao akatoky ny fanadinana bakaloria zao dia tsy adinony depute chez docteur Jobelina Louverjou ny nitsodra any mpisy nanolotra tohana ho an'ireo mpianatra misy 5 hiatrika ny fanadinam-panjakana bakaloria ao amin'ny renivohitry ny distrika mandrayan-tanana ihany koa ny fanaramaso ny ara-pahasalamana an'ireo mpianatra ireo mandritry ny vanimpotoana ny fanadinana bakaloria ny tenatry chez S Atelier, commandez votre spéciale coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Ny sonitra ny vidin'ny arina fandrehatra raha 200 ariary dia efa nahazo izany tamin'ireo mpanjara dia efa 500 ariary izany amin'izao fotoana izao vao mahazo Jeremy Mara Daniela Sitsira Coutorson 500 ariary vao mahazo arina fandrehatra eny amin'ireo mpanjara nahitana fiakarana araka izany ny vidin'ny arina nanomboka tamin'ity herinandro ity raha ny nambaran'ireo mpivarotra ho andreo mpanjifa ny arina fandrehatra dia singa iray ilaina amin'ny fandrahoana ao an-tokantrano isan'andro mampikaikaika azy ireo anefa ny fiakaran'ny vidin'ny arina isan'ny atahoran'ireo olontsotra ihany koa nefa ny fampiasana ny gazy na dia eo aza ihany koa ny halafin'izany zay mampiasa foana isan'andro fa ny vidin'asarobao zao efa amely lafo mihitsy satria le famarina zao tsy mahazo raha tsy 500 dia malany eo amin'ny 2000 eo zay nefa ny fidiram-bola rehefa tsy ampy a tsy maintsy mampiasa ianao efa le kitay koa tsisy dia tsy maintsy hoe sarbo ihany zany nampiasainay dia zaho koa matahotra mampiasa an'la gazy a amin'la hitanao ihany misy akizy dia sao dia kitikitihana eo mampipoaka tranon'olo eo i Alfred zao ohatra dia mivelona amin'ny fivarotana arina fandrehatra tao anatin'ny taona maro nambarany fa manimbala tokoa ny fampiasana ity fomba fandrahoana ity saingy tokony izy ny vahaolana tahaka ny fambolen-kazo ary asiana fotoana ny fanapahana ny ala mba hiarovana ny tontolo iainana tena marina lisy tokony mba hoe samy mba mambolambola lisy dia mba hoe misy fotoana ihany koa hoe atreoan'ny tokony misy taonany zany tokony kapana azy fa tsy kapakapaina hoe mbola tanorana salan'izany ny tena marina lisy entanina araka izany ny rehetra mba hampiasa ireo vokatra hafa mety asolo ny arina fandrehatra mba hampianana ny fandripahana ny ala
Ny fanararaotana ataon'ny mpijirika fa tsy ny fanalamanga no mampiakatra ny vidin'ny arina fandrehatra eto Analamanga, araka ny nambaran'ny ministry ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovainjafy manoloana ny fiakarabidin'ny arina amin'izao fotoana izao. Fanazavana entin'ny ministra Dr. Rarinirina Paomiavitsa Vahoniala. Ohatra ny tena milaza fa tsy tokony isy mihitsy ho fiakaran'io fa io ilay antsoina hoe spekulation. Zany hoe ny zavatra misy a dia voalohany indrindra lazaina fa ny fanalamanga no nampiakatra ny vidin'ny arina fandrehatra disy tanteraka. Voalohany indrindra ny fanalamanga dia orinasa mpamokatra hazo. Ny activité principale amin'ny fanalamanga dia ny hazo a fa tsy ny fivarotana arina fandrehatra. Ny olana misy amin'izao dia fantatsika malagasy rehetra hoe potika ny ala miena ny tolotra zany amin'ny resaka arina fandrehatra. Fa tsy vitan'izay a fa eo mihitsy n'ilay toetsaina mila ovaina satria ny panelanelana na mpitsirika moa filazantsika azy ny intermédiaire no nanapa-kevitra ampiakatra an'io a dia miteraka an'izao fikorotanana izao a fa tsy misy mihitsy zany a ny tokony hiteraka an'izany fiakarana vidina arina izany ankehitriny. Fantatsika ihany koa fa na eo ary n'ilay ezaka ataon'ny fitondram-panjakana sy ny ministeran'ny tontolo iainana amin'ilay fandehanana tsikelikely mankany amin'ny angovo madio sy azoavaozina dia fotoana fahasarana ny vahoaka izao a tsy manao mesure anti sosialy tsika akory. Zavatra tsy maintsy atao zany mety afaka ataona vitsivitsiny hoe ndao ampiakarina ny vidin'ny arina fandrehatra mba hitovitovy amin'ny vidin'ny entona fandrehatra gaz butane ahafahantsika tena miala tsikelikely fa tsy fotoana an'izao dia mbola mamerina an'izany izahay hoe tsy avatỳ amin'ny ministeran'ny tontolo iainana tsy avadiny amin'ny fanalamanga ny fiakaran'ny arina ary io dia analamanga irery any ny voakasika fa tena ilay toetsaina avy amin'n'olombitsy manararoatra ny fotoana toy izao a lay lazaintsika hoe mpitsirika dia izay zany nenainy mba afatra kely avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana. Manarak'izay aza dino ihany koa fa ny ministeran'ny tontolo iainana tsy misahana ny resaka rabaritra. Misy ny ministera misahana an'izany azontsika atonina amin'ny resaka contrôle des prix fa io moa dia voalazako ihany hoe toetsaina ilay izy a misy ny mpanararoatra ary ny fotoana toy izao dia tsy tokony anararotana satria mila solidarité firenentsika. Mahakasika ireo entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro dia tsikaritra fa nahitana fiakarana avokoa. Ireo fitaovam-pianarana ihany koa dia nahitana fiakarana tamin'n'ity taona ity. Tady Vaovao, Vola Ravoavy sy Tsirakotorson. Asaika nahitana fiakarana avokoa ireo entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro raha ny zava-misy teny amin'ny tsena samihafa eto andrenivohitra. Ny menaka amin'ny tena nahitana fiakarana be. Zaho tsy mpividy menaka tsinjara manko fa tonga dia amin'ny litra dia tsy fantatro izao. Miakatra be mividina menaka. Tananay faran'izao a 5,700 ka tsy mahatakatra ilay amin'ny litra tsony sady tsy laza tsy tokony hoe aharitra ray volana zany ilay izy dia tsy maharitra. Ranjana teo amin'ny 7,000 ka hatramin'ny 5,000 ariary ny menaka tamin'ny tavoahangy mihidy. Ny tombo avy roa eny zany raha hoanina tamin'ny teo aloha raha 2,000 sy 6,000 ariary ny menaka mandry 20 litatra teo aloha dia tafakatra 5,000 sy 6,000 sy iray hetsy ariary zany amin'izao fotoana izao. Manoloana io dia misy amin'ireo mpivarotra no tsy mivarotra intsony menaka tsinjarany. Ka zao menaka mandry 5,000 sy 6,000 sy iray hetsy menaka mandry 20 litatra. Taloha izy 2,000 sy 6,000. Tsy manay azo n'ilay olona zany 300 mividiny dia 400 dia atao kely menimenina izy dia aleo aloha tsy manao. Ireo fitaovam-pianarana ihany koa dia nahitana fiakarany tamin'ity taona ity. Ny tombo eo amin'ny 1,000 ariary isaky ny kahie ny vidin'izany. Ankoatr'izay ny arina izay mbola ampiasain'ny maro an'isy amin'ny tokantrano dia ny sondrobidy ary manomboka sarotra ny ahitana azy amin'izao fotoana izao. Manoloana ny fahasahiranan'ny vahoaka ankehitriny vokatry ny fiakaran'ny vidim-piainana dia nanambara ny fikambanan'ny mainty fa tsy tokony atao famendrofendrona ny vahoaka izany. Nahatsapa ankehitriny ny fikambanan'ny mainty fa misy olona miketrika fanakorotanana amin'ny filalaovana ny fiakaran'ny vidim-piainana. Tsy misy afa-tsy ny famendrofendrona vahoaka no ataon'ireo mpanohitra botolo hoy ity fikambanana ity. Tsy adikevitra ny fiakaran'ny vidim-piainana manerana izao tontolo izao hoy ity fikambanana ity no nivokatry ny valinaretina COVID-19. Mankaleri ny filoha ary manamafy ny fanohanana azy ny fikambanana. Mampirisika azy hiverina andoharano ka iaina ireo mpiara-mitolona mitondra izao fiovana eto amin'ny firenena izao izay matsiaro ho anjoro any. Mankaleri ny vahoaka miatrika izao fahasahiranana manjoro ny eran-tany izao fa tsy ny eto Madagasikara ihany. Ny resina izay fikevitra faharoa izay fa ahoana ny andraisana eto ndray zany zao mamerabelaka kely manazavany izy. Ahoana ny resina izay fikevitra faharoa izay etarihan'ilay voalohany
tali ani izy hoe misafotofoto ny toejaram-pirenena dia mitarika any amin'ny olona tsirairay ary misy ny tsy fahapatokisana itsika samitsika zao ary tsy mifahapatokeo anatiny zay maro izy izy zay tao anatiny ireo safitra zay filazanay atao anatin'ny fikambanana fa leram-pamaky le leram-pamaky le finontsa kely zay ny fiteninay azy atao fa tena ataonay azy amin'ny atakaranareo azy hoe safitra fa raha izay no miteny hoe leram-pamaky safitra kely mety tsy azonareo dia ahitarinareo le izy fa tena ataonay amle le fiteny azy ho azahonareo anazy hoe ahoana koa reto leram-pamaky safitra kely reto reto notsakely manodidina ny filoham-pireneny reto misy ny verirano tato ny angeny ny verirano tato anatin'ity fikambanana ity ny angany zany atao hoe verirano tato no nametraka verirano voaloha samy manana ny ataonay any zay fa rehefa tonga ny hoe misy nomay dontsano tonga di izay rehetrarehetra ihany tonga di reno nyvondrina betabe reny ato anatin'ity fikambanana ity no ahitanao tena resaka demokratia tena resaka demokratia fikambanana ity atao anatin'ny mpikambana atao anatin'ny fikambanana dia jereko ange raha misy elakela raha misy tamboho be any aminay eny tsisy tamboho mampisaraka anay fa samy manana ny safidinay izahay mankahery an-tranony vahoaka ny fikambanana amin'izao fahasairanana manjo eran-tany izao tsy tokony atao fitaovana politika mihitsy hoy izy ireo ny fiainana andavanandro ny malagasy ny roso tamin'ny fifanaova tsony ho fanamafisana fiara-miasa ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana sy ny jono sy ny société financière internationale na IFC tafiditra ao anatin'ny politika fanavaozana sy ho fanomezan-danja ny biby fiompy indrindra ny omby izay laharam-pahamehan'ity ministera ity izany andahorana ny ambangovango ny momba izay omby miisa 5,000 no asiana kavina elektronika sy tsy azo anaovana osika any amin'iny faritra atsimonosy iny dia anosy androy atsimondrefana ary iorombe ao anatin'ny fanatanterana izay tetika asandran'izay dia nyroso tamin'ny fifanaovatsiny ho fanamafisana fiaraha-miasa ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono sy ny société financière internationale na IFC tetsy ampandrinomby anampiana ny ministera amin'ny fanatanterahan'ny ministera n'ilay politika fanavaozana ny fanaraha-maso a andreo lay omby eto Madagasikara amin'izao fotoana izao zany tsika dia efa miroso tsikelikely makany amin'ny atao hoe digitalisation zany hoe ny fampiasana ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao akavin'omby a zay elektronika ary tsy afaka atao osika intsony ary ahafahana mametraka andreo lay antotakevitra sy antota nisa sy fanaraha-maso maro isan-karazany a ao anatin'izany boucle elektronika zany zay zany le zava-dehibe satria ny makasika ny fahasalaman'ilay biby a makasika ny tompony a sy ny rehetra zay makasika n'lay biby zany a dia ho hita ao anatin'izay a antotanevitra antotakevitra zay na ny base de donné zay a amin'ny alalan'io boucle elektronika io tafiditra ao anatin'izao paikady fanatsarana ny sehampiompiana omby izao ny fampiroborobona ny sehatry ny fanondrana nakora voavadika makany ivelany fidilot zany le hoe omby a fangalana keny natao a azahoana keny ary misy ny omby a lay ompitsika amin'ny fombandrazana mazatra atsika kalosy a afaka miaroan'izany tsika dia eo ihany koa zany politika amin'le hoe omby a dia isan'ny fiarina fiompiana osy ny fiompiana biby io reto Madagasikara tokony afahandreo lay fianakaviana malagasy maro milaza ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono fa hatramin'ny hifaran'ity taona ity no hototsaina ity tetikasa andrana fametahana kavin'omby elektronika ity raha toka ny tombanina ovalo na sivitapitrisa eo eo ny omby eto Madagasikara dia ho fantatra mazava ny isan'izy ireo aoriany ity hitetikasa ity raha toka nipotra indray ary namely ireo biby fiompy tamin'ny faritra maro teto Madagasikara ny fiara de la vallée du rift volana vitsivitsy lasa izay dia nanao tatitra momba ny ezaka hifehezana ity aretim-biby ity ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana sy ny jono aiza ho aiza ny paikady napetraky ny ministera mpia momba izay tranga izay fanadiadiana irahana amin'ny lovara manatso ny fièvre de la vallée du rift dia efa voafehy azo ambara fa voafehy zany fa nyfanaraha-masony tsy maintsy ataontsika izao reny zany a misy vanimpotoana mampirongatra azy a satria dia aretina mifindra avy amin'ny akaikitry ny bibikely izy reny zany hoe
mamindra azy zany dia misy ataontsika hoe toetrandro hotsakorana sy amandona na fanana zay a mabetsaka lay biby a mamindra lay aretina am'izao fotoa zao anatin'ny lilinotsika midina ny hafanana miena ny lobodobo sy ny rano miavina dia miena arakak'izay ihany koa zany a lay fianak'lay reta fa le miarabantsika rehetrarehetra amin'izao fankalazana ny 50 taonan'ny FJKM Analakely zao FJKM katedraly Analakely dia manatanteraka ny alahadin'ny taranaka sy ny zanakam-pelezana ny fitandremana ny alahady 8 Aogositra 2024 avy izao manomboka amin'ny 10:00 maraina. Ny antony io moa zany dia mba ho fampifondronana ny ireo olona izay nefa nandalo teo am-piangonana, ireo zany no atao hoe zanakam-pelezana fa nandao ny fiangonana noho ny antony maro samihafa. Ny taranaka kosa dia ireo olona izay mbola mivavaka ao amin'ny fitandremana ankehitriny. Raha tsy ahivana moa ny tantara dia tamin'ny taona 2018 no teraka ny fiangonana FJKM katedraly Analakely. Tamin'izany fotoana izany dia trano falafa no teo a, ary nandeha ny fotoana nandeha ny taona dia io hitantsika kehitriny io ny endrikendrika ny fiangonana. Ao anatin'izay fankalazana izay dia misy tsangambato anankiroa hotanterahana izany amin'nyity fankalazana ny 50 taona ny fiangonana ity. Voalohany dia ny fanavaozana ny façade principal ny fiangonana izay efa ela no tsy nisy fanamboarana sady efa nilozan'ny toetrandro. Faharoa dia ny fananganana fiangonana any amin'ny faritra Sofia ao amin'ny tanàna anankiray antsoina hoe Ampandriakilandy. Mifandray sy mitovitovy ihany ny endrika ny andohan'ny FJKM katedraly Analakely sy ny FJKM Ampandriakilandy satria amin'izao fotoana izao dia trano falafa no trano hivavahan'ny mpino kristianina ny amin'ny toerana io. Dia ao anatin'izay zany no antony ankalazana ny vetsonany isika taranaka sy ny zanakam-pelezana paritaka eraky Madagasikara amin'ny alahady 8 Aogositra izao manomboka amin'ny 10:00. Ny fotoana moa dia misy ny fotoam-pivavahana, misy ny fandraisana ny fanasan'ny tompo a, ary avy eo a dia misy ny fiaraha-misakafo irahan'ny rehetrarehetra amin'ny vidiny 5,000 ariary. Marihana moa fa ny teny faneva ho amin'ity fankalazana ny 50 taona ny fiangonana ity dia manao hoe manangana famantaran-dalana ho anao ianao ary manorena tsangambato. Ka etỳ Ampamaranana dia manentana isika zanakam-pelezana, isika taranaka, isika rehetrarehetra izay mpanohana ny fiangonana FJKM katedraly Analakely mba ho tonga amin'ny alahady 8 Aogositra izao a manomboka amin'ny 10:00 ny fotoanantsika. Fotoana iray atao arinan'ny amehana ara-pahasalamana izay tsy nahafahantsika nidy moa ny fiangonana ka tsy nahafahantsika ny aona, fotoana iray ionana iarahana mba ho fifaliana indray ary entina ankalazana ihany koa ny 50 taona ny fiangonana. Niakatra fampanoavana ny talata 3 Aogositra teo tao amin'ny fitsaranana ambaratonga voalohany ao Toamasina ireo olona valo izay teratany sinoa miisa roa sy teratany malagasy 9 voaroroy tamin'ny raharaha fanondranana vadisoa valo kantonera izay tratra tao amin'ny serana tsambony Toamasina ny 5 Jolay 2024 tady baovao maresaka miray. Notanana mponja vonjimaiky ny 4 tamin'ireo voaroroy tamin'ny raharaha fanondranana vadisoa valo kontenera izay tratra tao amin'ny serana tsambony Toamasina ny 5 Jolay lasa teo. Nomena fahafahana vonjimaiky kosa ireo 4 tsy miandry ny fitoam-pitsarana fikasana anondrana tsokosoko ary pirenena veto Madagasikara no fiampangana azy ireo. De raha ny fanenjehana nataon'ny ladona avy any zany de hoe tentative d'exportation sans déclaration des substances au minéral de Madagascar vers l'étranger
și zeriță m-a didnăniu. Zeziam nu ne zeziam doamne nază, ar când volază ni articolul 28, linia 1, 360, 366, au un cod de doamne. Refa, ne tomu în famtură, ne titua, ne fanetria, ne zeriua, dia, în achei fătăzan nu, nu azun, întăzun, vânzumaică. Să tine nu ne reu visetră mazava de mazava, mu ne raraha, te ne raraha lebe. Să nu rana na arimpirenina zanea, anțocsuc zan mă tu, sans declaration. Sarpad zanea, te nu azun na vânzumaică zanea, în achei fătăm ne zeriu, fă nie fătăzan, e reu virachirac, ni pe bata intana, și miscu zanea în ziua ul. Na panorata na narana amna societe. Izet fatat le ul le curwe, manana societe ne ati ano exportation. Ana curwa mizuri zan. Tine ți fatat mi ți fisi na narana we exportatrice. Dihan zan, de mauvaise foi zan izuri fali ramatu ana creu ya num ta diulla, anurata na narana, anuranana, andreu vatru. Irin zan, de anatele, na voca, de ucarena manaraka. Ati samba nu nanondrana arem-pirenena nisokosoko toy izao ireo atidohy kiotrika ny tsiraray ity. Tsy voasambany no nanaovana fanondranana izy ireo. Izay ilay nahatonga anay tato amin'ny fitsarana, fampanoavana, niazona azy ireo satria efa nisy fa teto izy vao tratra. Dia voatery tsy maintsy mitazonina noho izay vesatra izay. Miandry ny fitsarana izany ireo olona voaroroy tamin'ny tsiraray fikasana fanondranana arem-pirenena nisokosoko ity. Mbola tsy nisy atreto ny transaction nataon'izy ireo teo anivon'ny fatitsiranana no kihazana kosa ireo kontenera valo feno vatosoa saika ondrana any ivelany. Ireo vaovao tapatapany avy eto an-toerana no andeha hoentina amintsika indray izao. Mitoetra ny ezaka ataon'ireo mpitandro filaminana mba hanamafisana ny fandriam-pahalemana ao Toamasina. Trano misa 70 no ravan'ny afo tamin'ilay fahamaizana izay nitranga omaly tao amin'ny fokontany Matiakoho Ambilobe. Mitoetra ny fanaovana azalamby ireo jiolahy mampiroro ny mponina sy ny mpandalo eny Manjakaray sy ny manodidina. Araka ny fampitam-baovao dia mpanentaka no sady mpanao sito mahery efa hikoizana sy hanampitaraina ny mponina amin'ny isa telo lany no voasambotra vokatry ny velapandrika nataon'ny polisy. Mbola natratrarana zava-maranitra sy rongony teny amin'izy ireo. Mitoetra ny ezaka ataon'ireo mpitandro filaminana mba hanamafisana ny fandriam-pahalemana ao Toamasina nahitambokan'izany ny aliny 4/5 aogositra lasa teo. Araka ny fampitam-baovao dia nandamoaka ny fanafihan-jiolahy iray vokatry ny fisafoana natao miaramila ao amin'izy ny miaramila ary ny polisim-pirenena ao Toamasina. Ahitamboka ny hatrany antsoho ny hetsika ataon'ireo ZDS any amin'ny faritra eo amin'izay lafiny fampandriana fahalemana izay noho ny hetsika nataon'ny ZDS mandrare dia taverina tamin'ny tompony ireo ombo misa enina izay nangalary ny dahalo tao Anamosoany komina Antanora. Nisy ny fifandonana teo amin'ny miaramila misy ireo mpandrobany 4 aogositra lasa teo ka nafanana merina tamin'ny tompony ireo omby izay nisy nandroba. Trano misa 70 ho noravan'ny afo tamin'ilay fahamaizana izay nitranga omaly tao amin'ny fokontany sy Matiakoho Ambilobe. Tsy nisy azondraisina ny fananana fa dia akanjo teny akotitra sisany an'ireo avy fianakaviana traboina. Maison Blanche no ahafantarany maro ity toerana nitrangany haitrano ity. Avy Tsaribao nandrahoana sakafo no nitatra ka izay nahatonga ny loza. Toy ny ilay famaizana trano ny fonenany pastora Velomahatombo filoha-lefitra nasionalin'ny FLM no sady filohan'ny sinodam-paritany ao Menabe ny talata hariva teo. Araka fampitam-baovao tao reny fizahana nataon'ny mpitandro filaminana dia ahina ho nisy nandoro fanahiniana izany trano izany. Trano nitoeran'ny misiona norveziana tany amin'ny taona 700+ ity trano ravan'ny afo ity. Nanao toy vakana kosa ny fanampinan'ireo traboina ao Masindrano Mananjary tamin'ny andro ny alakamisy teo. Ankoatran'ireo malalatanana sy mpandraray ao an-tanàna dia nanolotra ireo fanampiana izay mifanaraka amin'ny filan'ireo traboina ny fiadidiny ny faritra vazaha fidonany sy ny fitondram-panjakana Folobe koveli-pisaoran'ireo niaramboina. Ireo komitin'ny traboina no itsinjary ireo fanampiana vorain'izy ireo amin'ireo tokantrano 2500 traboina.
te invovoi în ancun, uite cum am acat una difam pe la lambovau, am nici tacariveti, ma ca si ce canon în aracaizani, acam ni faran, ma mifton în om, ni man aracainjai, nu socia ianco, ni special couture e coafiuș, am nif caracaran în itovul. Veluma tuc! 3X, nanul genoteu, nivovau.